Anapaka ao am-ponareo aneriavana ny fahasoavana ny famindram-pon'Andriamanitra raha itsika ao amin'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Mifikiratrany amin'ny Jehovah Andriamanitra aho rehefa tafita. Mifikiratrany amin'ny Jehovah Andriamanitra aho rehefa tafita. Bokin'ny Josoa 3:20, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy 10. Vakitsika amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe: ary rehefa ela taorian'ny nanomezan'i Jehovah fitsaharana ho an'i Israely ho afaka amin'ny fahavalony rehetra manodidina, ary Josoa dia efa zoky olona sady nandroso fahanterana, dia nantsony Josoa ny Israely rehetra, dia ny loholony sy ny lehibeny sy ny mpitsara azy ary ny mpifehy azy ka hoy izy taminy: efa zoky olona aho zao ka mandroso fahanterana, ary ianareo efa nahita izay rehetra nataon'i Jehovah Andriamanitra reo tamin'ireo firenena rehetra ireo teo anolohonareo, fa Jehovah Andriamanitra reo no niady ho anareo. Indreo efa voazarako olovan'ny firenenareo tamin'ny filokana ireo firenena sisa ireo hatramin'ny Jordana, mba amin'ny firenena rehetra izay nofongorako ka hatramin'ny ranomasina lehibe andrefana. Ary Jehovah Andriamanitra reo, izy no androaka ireny eo anoloanareo ka dia ampiala azy eo anoloanareo, ary andova ny taniny ianareo arak'izay nolazain'i Jehovah Andriamanitra reo taminareo. Dia mahireza tsara ianareo hitandrina sy hanao izay rehetra voasoratra eo amin'ny bokin'ny lalàn'i Mosesy, mba tsy hivilianareo hiala aminy na ho amin'ny ankavanana na ho amin'ny ankavia, mba tsy hankanesanareo any amin'ireo firenena sisa eo aminareo ireo. Ny anaran'ny Andriamanina dia aoka tsy ho tonononareo na ampianinareo akory, ary aza manompo azy na miankohoka eo anatrehany. Fa Jehovah Andriamanitra reo ihany no hifikiro araka ny nataonareo mandrak'androany. Fa nandroaka firenena lehibe sy mahery teo anoloanareo Jehovah, ary dia tsy nisy olona hajanona teo anoloanareo mandrak'androany. Ny lehilahy iray aminareo manenjika any arivo, fa Jehovah Andriamanitra reo, izy no miady ho anareo arak'izay nolazainy taminareo. Ray Masino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Mifikiratrany amin'ny Jehovah Andriamanitra aho rehefa tafita. Indrindra ny ambarany andininy 9 manao hoe: fa Jehovah Andriamanitra reo ihany no hifikiro. Josoa rehefa tratrantitra zoky olona, dia nametrapetraka hafatra samihafa tamin'ny zanak'Israely, tahak'izay efa nataon'i Mosesy koa alohan'ny ialany tetỳ ambonin'ny tany, dia nametraka hafatrafatra maro samihafa. Ampatsiahivon'ny Josoa amin'izao hafatra farany izao fa vita ny iraka nanoran'Andriamanitra azy mby amin'ilay fitenenantsika hoe mission accomplie. Hafatra izay nomen'Andriamanitra azy any amin'ny Josoa 1:1, ilay nitenenanao hoe tahaka nombako an'i Mosesy nombako anao koa. Ny iraka ho an'i Josoa dia nitondra ny zanak'Israely hiditra amin'ny tany Kanana, amponina azy ireo amin'ny tany Kanana, dia indro tonga amin'ny fitsaharana ireo vahoaka ireo. Vita ny ady ary efa voazara ny tany, tafapetraka amin'ny zaran-tany ny tsiraray avy izy ireo. Tena azo lazaina zany hoe tafita ireo zanak'Israely ireo. Zavatra hitantsika kosa nefa dia izao manao hoe ny asan'i Josoa no vita, ny fiainan'izy ireo tafita, fa ny fiainana mitohy. Ary eo indrindra no hiampitan'ny hafatra manao hoe mifikiratrany amin'ny Jehovah Andriamanitra ao na dia rehefa tafita. Ny
afatra izay nomenany Josoa tany am-piandohana, ny amin'ny hoe mahereza sy matanjah, dia ny amin'ny hitandremana ny didy. Ary io fitandremana ny didy io ihany koa no mbola iainan'izy ireo na dia efa tafita any amin'ny tany fitsaharana, any amin'ny tany Kanana azy. Ambara mantsy fa io fitandremana ny didy io mihitsy no mamaritra ny maha izy azy ny vahoaka an'Andriamanitra amin'ny maha vahoaka voafidy azy. Taomizy ireo arak'izany tsy ho alaim-panahy hifindra Andriamanitra na ho alaim-panahy amin'ny andriamanitry ny firenen-kafa, amin'ireo izay voambara eto, ny amin'ireo firenena sisa izay mety hitarika azy hanompo andriaman-kafa na ny tahaka izany. Ampatsiarovana fa Jehovah Andriamanitra no namonjy azy. Jehovah Andriamanitra efa nanao zavatra lehibe teo amin'ny fiainany ka mendrika hifikirana rehefa tafita. Tena tonga any amin'ny tany fitsaharana indray vao hiala amin'Andriamanitra. Io Jehovah Andriamanitra io no niady ho anareo, fony anareo tao anaty fizaham-toetra, fony anareo tany an-taninady, fony anareo izay tao anatin'ny fahasahiranana. Dia Jehovah Andriamanitra no niady ho anareo. Ary ankehitriny mby any amin'ny tany fitsaharana, efa tafita, moa hivadika aminy va. Mampahatsiaro antsika Jesosy Kristy tamin'ilay tantara kely anankiray, n'ilay jamba, ilay boka anankifolo izay nodiovina. Rehefa sitrana izy rehetra, ny anankiray ihany no indro niverina nankalaza an'Andriamanitra. Fa ny ambiny, rehefa nahazo ny tiany, rehefa nahazo izay mety aminy, dia indro tsy hita intsony. Isika koa tena indraindray mampanongo tena ary lasa fiainantsika andavanandro mihitsy rehefa ny angataka amin'Andriamanitra. Misy mahatery atsika, misy toe-javatra ilantsika vahaolana aingana, ny fanerentsika an'Andriamanitra ao anatin'ny vavaka, ao anaty fifadikana, ao anatin'ny fandoliana, ao anatin'ny ranomaso, mitalao, mitoloko, mitaraina, manery an'Andriamanitra ankolaka. Fa rehefa tena omen'Andriamanitra antsika ary ny fitsarana, mbola tsaroantsika ve ilay Andriamanitra? Rehefa omen'Andriamanitra fiadanana isika, mbola mahatsiaro an'Andriamanitra ve? Rehefa azontsika ilay valim-bavaka nomen'Andriamanitra antsika, moa firifiry amintsika no maneho fisaorana an'Andriamanitra. Tahaka ny ahoana no nitondran'Andriamanitra anao? Avy taiza ianao? Avy taiza ny Egipta nitondran'Andriamanitra anao? Avy taiza no nitondran'Andriamanitra anao niampita ny ranomasina mena? Avy taiza no nitondran'Andriamanitra anao namakivaky tany efitra? Avy taiza no nitondran'Andriamanitra anao hita ny onon'ny Jordana ary dia napetraka anao amin'ny tany Kanana, mitondra anao amin'ny tany fitsaharana? Moa adininao va ireo somary sisehena izay nataon'Andriamanitra anao? Ka izao no izy riavako, rehefa tafita ianao, rehefa nahazo valim-bavaka ianao, rehefa hitanao fa niady ho anao Andriamanitra, dia mifikira mandrakariva amin'ny teniny, mifikira amin'ny didiny, aoka ho fiainanao mihitsy, tsy amin'ny fotoana fahasahiranana ihany, tsy amin'ny fotoana ny fizahan-toetra ihany, tsy amin'ny fotoana ny olana fotsiny ihany no ankatoavanao ny tenin'Andriamanitra, fa amin'ny fotoana rehetra. Ankatoavy tsy misy fepetra ny tenin'Andriamanitra, ankatoavy amin'ny fotoana rehetra, amin'ny toe-javatra rehetra ny tenin'Andriamanitra. Dia n'Andriamanitra ireriany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Raha eo misaotra anao izay ilay Andriamanitra mamaha-olana, Andriamanitra mampitony fitsaharana ho anay. Ianao no tokinay sy reharehanay, ianao ilay tsy miova, omaly sy anio ary mandrakizay. Ankehitriny izay Tompo, dia mametraka eo ambany fahasoavanao,
reo rehetra ao anaty fahoriana, reo rehetra ao anaty fizahan-toetra, ao anaty fitsapana, ao anaty olana, ianao Jesosy amangy azy ireny ampahery azy amin'ny vahaolana ho an'ny tsiraray avy. Ataovy hitany maso fa eo ianao Andriamanitra miady ho azy ilay tsy mandao na mahafoy azy mihitsy. Ny anaran'i Jesosy Kristy zokonay, naovanay sy angatanay izany vavaka izany misaotra ray io. Amen.